Fitomaniana toko faharoa. Indrisy, tezitra ny Tompo ka nanaron-draho-mainty an'i Tsiôna. Avy any an-danitra no nanjerany amin'ny tany izay natao voninahitr'Israely. Tamin'ny androm-pahatezerany dia hadinony fa i Tsiôna no fandiavan-tongony. Naripaky ny Tompo tsy nisy indrafo avokoa ny fonenan'ireo taranak'i Jakoba. Noravany tamim-pahavinirana ny tanàna mimandan'i Joda. Nazerany amin'ny tany sy nalany baraka ny fanjakana sy ny mpitondrany. Tamim-pahatezerana mirehitra no nanapotehany izay rehetra nampirehareha an'i Israely. Nihemotra tsy niditra an-tsehatra izy teo anatrehan'ny fahavalo. Nandrehitra afom-pahatezerana izy, hamelezana ireo taranak'i Jakoba, ka toa afo miredareda nandevona manodidina. Nanenja-tsipìka toy ny fahavalo izy, ary naninji-tanana ankavanana hitifitra. Niseho toy ny rafilahy izy ka nandripaka ny zavatra rehetra mahafinaritra ny masonay. Ny fahatezerany dia nararany toy ny afo teo ambonin'ny tempolin'i Tsiôna. Tonga toy ny fahavalonay ny Tompo ka nandripaka an'i Israely. Nandripaka ireo lapany rehetra izy ary nandrodana ireo mandany ka nampitombo seto sy taraina manerana ny vahoakan'i Joda. Noravany ny zaridaina sy ny tranobongony, nosimbany ny toeram-pihaonany. Nataon'ny Tompo hadino tao an-Tsiona ny andro fety sy ny Sabata. Tamin-kahatezerana mirehitra no nanesorany ny mpanjaka mbamin'ny mpisorona. Nolavin'ny Tompo ny alitarany, nilaozany ny toeramasiny, ary natolony ho eo an-tanam-pahavalo ny mandan'ireo lapan'i Tsiôna. Nisy akora lava tao an-tranon'ny Tompo, tahaka ny amin'ny andro fety. Nanapa-kevitra ny Tompo fa handrava ny mandan'i Tsiôna. Nampitoviany tantana ny rindrina voazera, ka tsy nisalasala nandrodana izy. Nitrosona ny manda roa sosona izay samy miara-mihasimba. Tototry ny tany ireo vavahadin'i Tsiôna. Nopotehina sy nomontsanina ny hidiny. Ny mpanjaka sy ireo mpitondra dia eo an-tanan'ny hafa firenena. Tsy misy fampianaran'ny mpisorona intsony, ary na ny mpaminaniny aza tsy mandray hafatra avy amin'ny Tompo. Mitorovoka amin'ny tany sady mangina ny loholon'i Tsiôna. Norarany vovoka ny lohany sady mitafy gony izy. Mitanondrika amin'ny tany ireo tovovavin'i Jerosalema. Jembin-dranomaso ny masoko ary mandevilevy ny fihontanako. Azon'ny famoizam-po aho noho ny fahavoazan'ilay firenena mamiko. Fa mantin-ketaheta ny zaza madinika sy minono eny amin'ny kianjan'ny tanàna eny. Raha mitolefika toy ny olona maratra eny an-kianjan'ny tanàna eny izy, na koa miala aina eo ampovoan-dreniny, dia manontany an-dreniny hoe, Aiza izay hanina e? Tsy haiko intsony izay holazaiko anao, ry Jerosalema mamiko, fa tsy misy azo anoharana izay manjo anao. Inona no hampitahaiko aminao mba hampiononako anao? Ry Tsiôna mahonena, midadasika toy ny ranomasina ny ratranao, ka tsy misy mahasitrana anao amin'izany. Hafatra mamitaka sy poakaty no nambaran'ny mpaminaninao taminao. Tsy namaky batsilana ny helokao izy mba hiarovana anao tsy ho babo. Fa hafatra mamitaka sy manotoka no nambarany taminao. Mitehaka noho ny faharavanao izay rehetra mandalo amin'ity lalana ity. Velon-tsioka sy mihifikifi-doha izay maneso anao, ry Jerosalema mamiko. Ity tokoa ve ilay tanàna natao hoe fanaperana amin'ny hatsaran-tarehy sy fifalian'ny tany tontolo? Misoka-bava ankalozanao ny fahavalonao rehetra. Velon-tsioka sy mihidy vazana izy ary miteny hoe, Nataontsika levona io. Tonga izao ny andro nandrasantsika. Tratrantsika izany ary hitantsika ihany. Nataon'ny Tompo izay efa nosaintsaininy, notanterahiny izay nambarany, dia izay efa notapahiny hatry ny ela. Nandravadrava Izy ka tsy niantra. Nampitotorebika ny fahavalo Izy noho ny nanjo anao, ary nampiakatra ny reharehan'ny mpandrafy anao. Ny fon'ireo mponin'i Jerosalema dia mitaraina amin'ny Tompo, andro aman'alina, ry mandan'i Tsiona, avelao ny ranomasinao hikoriana toy ny riaka. Aza mianto mihitsy ianao, ary aza atsahatrao ny tomany. Mitsangàna, miantsoantsoa fitarainana isan'ora fiambenana amin'ny alina. Toy ny rano atosaka no aboray ny ao am-ponao eo anatrehan'ny Tompo. Asandrato aminy ny tananao, hiangavy ho an'ny ain'ireo zanakao madinika izay marary aina noho ny hanoanana eny anjoron-dalambe rehetra eny. Tompo ô, jereo ka diniho ity nanaovanao ny vahoakanao. Vehivavy ve no handeha hihinana ny zanany naterany sy nokoloiny? Ny mpisorona sy ny mpaminany ve dia ho vonoina eo amin'ny toera-masinao? Na antitra na tanora dia maty mitsitsitra eny an-dalambe. Ny tovolahiko sy ny tovovaviko dia samy matin'ny sabatra. Novonoinao tamin'ny androm-pahatezeranao izy, naringanao tsy nisy fiantrana. Toy ny amin'ny andro fety, Tompo ô, dia nantsoinao ireo mpampihorohoro manodidina ahy, ka tamin'ny androm-pahatezeranao dia tsy nisy sisa velona na afa-nitsoaka, fa ireo ankizy notezaiko sy nokoloiko dia naripaky ny fahavaloko avokoa.